Salama ramose. Azafady. Sao dia mba afaka mameno tanana kely aho? Ah, hitanao misy misy miantso anay fa somary dia tokoa tsy tsy azo tsy azoko apetraka fa somary saro saro-pady kely dia sao dia mba afaka tazomina kely ity. Azafady tsy maina. Misy misy hanina kely ihany fa tazomina. Na ataonao ohatr'izao raha tsy maina raha. Azafady. Vety fotsiny an. Oui, allô? Ah, efa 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 aty an-dalana ka. D'accord. D'accord, d'accord ary. Ah, efa efa vonona, efa vonona, efa efa ela izay vonona. Ok. D'accord ary. Ok ary. Ah, misaotra. Hono a? Efa mba mitazona aina anao. Manao ahoana? Misimisy lanjany ve lesy? Misy lanjany. Misimisy lanjany any. Ah, ah, raha ohatra ve hoe izy zao tamin'ny tadiny. Raha ohatra hoe atao tazomina tanana anao. Raha ohatra hoe andehandeha ohatr'izany. Zaka zakanao ihany e. Mahay zaka masevatsevatra kely. Misimisy. Ary raha raha mba azafady, raha ohatra hoe ka somary atao ambonimbony kely, ohatra hoe avoavo. Sao. Mana- mety zaka ihany firifiry na ambonimbony kokoa. Sao. Ma- maharitra firy minitra raha ohatra hoe zao no tazomina? Ah, ma- masevatra. Averina. Zao ary e, a- ara- iza iza kokoa no mety hoe raha hoe raha mitoatoazina elaela ny olona le izy le tazomina le teo sa le ohatra hoe amin'ny soroka? Sao sao. Ay, ma- zao zao mety maharitra elaela. Zao izy atao ma- maivamaivana. A- Ataovy atehiny tsara amin'ny soroka. Vety vety fotsiny a, vety fotsiny a. Testeko zavatra kely fotsiny e. Ah. Eh, that's very good. Ah. Ah. Zay no izy e. Zato maheno anah ianao. Ah, maheno. Ah, ataovy tsara amin'ny soroka ao e. Mety ma nareo ve maheno anah? Azafady. Eh. Eh, maheno anah nareo? Eny ary e! Efa manomboka efa maheno daholo tsika rehetra rehetra manodidina dia tonga ity ilay fotoana izay iarahantsika mifaly. Fotoana anankiray niarahanay mirahalahy ihany koa antsika rehetra rehetra izay maheno mora mifaly amin'ny fiainana satria ilain'ny rehetra rehetra izany. Dia eto izay raha ohatra nareo ka maheno any ambadimbadika any dia aza misalasala manantona aminay roalahy eto satria zara raha hoe fotoana anankiray ohatran'izao an. Fa ahoana e? Ah? Fa ahoana ohatra tsy azoko nge zany zavatra zany e? Fa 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 andeha nga ianao? Andeha fa ahoana e? Ka mba hoe zary mba misy mba misy nama. Ah, eh, mba misy namana zany de aleo raisiko aloha. Ah? Ah, hitanao ohatra ny hoe mba misy namana zany de Mianiany be anao le ty. Avelo aloha satria misy fotoana anankiray mantsy ity ho an'ny anio ity. Azonao? De nefa ny fotoana ohatr'izao a. Tsy azo atao hoe mandalo fotsiny fa araraotina ihany koa hizarana zavatra mahafinaritra ho an'ny olona. Dia ohatran'ny hoe zara raha mba misy namana anankiray. Aleo aloha raha tsy raha tsy vonona ianao dia aleo raha tsy vonona zany ianao dia aleo ataoko irery aloha zany mandra-pahatonga ny namana hafa. Ok ary. Ok zoky a. Misaotra a.